Agnarako zegny Joyce Lisandro Faritra. Aty amin'ny région SAVA, district Andapa, commune Andapa. Ny sehatra asa misy zahay mo dia fampidirana rano fisotro madio ho an'ny vahoaka. De zahay zegny taloha miasa manokana magnorogny vovon-drano, mampiditra rano amin'ny système gravitaire, centre gravitaire, de tsisy mpagnampy zay mandeha manokana. De kofa naregny le tetika asa fihariana zay napiditra demande de sorgna moa ny fitoram-panjakana nagnampy de nahazo zay tamin'ny tetika asa fihariana noentinay namorogno pompin-drano. Ty zegny pompin-drano niforognay tamin'ny talentanay manokana. Pompin-drano mandeha chaîne izy ty de mampiakatra rano 5 litre anatin'ny 20 secondes. Izany hoe anatin'ny 1 minitra zany izy mafeno 20 litre. Fa zay zegny teo aloha mividy pompe avy any Chine, avy any Tamin'ny. Fa rehefa simba le pompe, sahirana zay fanamboarana azy. Fa nohony niarahany niasa tamin'ny fihariana, nafahanay namorogny ty pompe ty, de anjaranay koa mivarotra amin'iregny le misehatra amin'ny rano fisotro madio namagna na ny vahoaka zay mila izy. Ny tetika asa fihariana de tsy hongono fa ny raha tegna marina. Zay ty vavolombelogno tegna nahazo famatsim-bola tamin'ny fihariana ary nahafapo zahay fampiasany azy nahitavany famorogna gn'asa. De magnaraka zay moa magnentana atsika tanora mba tsy mihembotra am'izay tetikasa zay kasaintsika ary mba mahay mamoro tetikasa indesigny ampivoatra ny ankohona sy ny mpiarabelogno. Aza misalasala zay managny eritreritry, zay managna tetikasa tiagna atao anefa tsy ampy ny moyen magnatogna tetikasa fihariana ao amin'ny région SAVA de mametraha fangatahana fa mivaly tsara ny fangatahana.